Aha, ny zavatra misy sy ny zavatra tranga hita eny sy rehetra rehetra eny no resahana rehefa eto Paolo. Amin'izao fotoana izao misy ataontsika hoe fahasombana ny tontolo iainana eto amintsika. Ny fahasombana ny tontolo iainana misy eto amintsika dia lazaina foana aloha voalohany hoe ah tsy azo atao ny mifoka sigara sy ohatrohatr'izao nefa dia ohatran'ny tsy dia raharahiantsika loatra koa ny mahita tomobile midona-tsetroka be fa misy to- tomobile midona-tsetroka be Inona moa, inona moa zany dikan'le visite technique ry zareo a? Le visite technique angay ny hamerana ny fiara mamoaka ny setroka be iny, de rehefa tsy lany visite ny fiaranao de garage. Le visite eo ihany fa le teknika tsy ao mihitsy. De zay ny olana eto, manome kely, mametraka kely, de asiana solomaso maintimainty amizay ny maso de tsy hita le setroka. Fa raha solomaso fotsy sahala amin'ny antsika aty zany de mbola mahita azy. De maro be ny zavatra tokony harenina. Fantako ange le zalahy sénateur Aldini ty fa te hanova zavatra eto amin'ity firenena ty, na isika rehetra eto zao fa Sasany koa moa le volo hardos de averin'olona hoe hafa koa. Mba te hanova ihany koa ka. Mba te hanova ihany koa hoe nenjehana foana hatramin'izay fa ny anahy io ihany de lolohaviko eo ny anahako. Zay ataon'lah eo kapakapaina Samy sola ange isika taloha fa tampotampoka aty de lava be ny anao de zay. Zay fa zay moa sady misangisangy ny eto ry zareo fa le tontolo iainana. Lasa ministera ngeza be izy io. Ministeran'ny tontolo iainana sy ny Inona lovainjafy moa izay? Fampandrosoana lovainjafy, développement durable moa ny ao zany ny tokony herin'ny zavatra rehetra eto Madagasikara. Io ministera io. Ary maro be zay vola mitobaka ao zay fa de mankaiza? Tsy hita le izy. Isika moa zany fa malaza fa cimetière de projet. Rehefa misy projet atao tetikasa de maty eto Madagasikara daholo ny ankamaroany. Fa raha ny vola injectena amin'ireo ministera ireo no nanaovan-javatra, tsy haiko fa rakotr'ala Madagasikara. De le akandrarandrara teneninao zay sénateur Aldini hoe aza manapaka ala ohatra, de aza manao charbon ohatra. De inona zany ny politique ao ambadika an'izay? Énergie solaire, énergie renouvelable. Hitanareo any États-Unis misy an'le éolienne, misy an'le zavatra regny anie énergie e. Fa mba misy ve amintsika eto? Fa ny mandrara ny mahamaika antsika dia ny manasazy. Ka zay mihitsy Fa ny le mesure izy. d'accompagnement hoy ny vazaha tsy misy. Dia inona Tokony ihany? manolotra vahaolana aloha vao Zay mihitsy. manakana. Fa io ange Miaraka foana ny nataontsika. fanakanana sy ny vahaolana. Fa ny antsika le hanasazy dia Mandoa an'izao rehefa tratra. De de zao mihitsy zao mihitsy le izy. Taloha fomba fiteny hoe rahoviana vao lany ny ala atsinanana. Fa lany, lany ry tia, lany. Tsisy intsony. Lany, tena lany. Tena lany ve? Tena lany? Tena ritra rangaha, ritra. Zao le izy a. Teto amintsika zany nanana politika hoe zéro hoe tsy azo atao ny manapaka ala. Lany kay. De hoe zéro coupe. Tsy mahazo atao ny manapaka ala. Eh, tsy tapahan-dry leroa lesy fa dorany. Tena Doroany ndray. Tsy alao le tapahana. Za tena manao hoe tsy alao le tapahana. Mba Dia mba misy solofony. Mba fantatsika ve Farafaharatsiny. ny any atsimo izay lazaina hoe tanin'ny kere sy karakaina io? Ala be nge tany taloha e. Fa tsy ala le hazo kininina mitsangana aty amintsika aty mitovy amin'ny moramanga sy ny raha fa hazo hazo ala. Hum, izy le katrafa io. Io atao kitay maharitra ela be sy ny sisa io. Mpanjaka be De ny lasa tany ireny. mpanjaka be ny tany. Ireo no ala tany, hazo ala. Hazo ala tena fa Kinapany zalahy de jereo am moron'iny nareo anie tsy mino e mandehana amin'iny route-ny mba manaova raha mba ambovombe any koa tsika na any fort dauphin tairitairo any Aiza fa za eto. Eh, Tantarao de fa za eto. Nivoaka any Andranovory. Tay daholo ny amoron-dalana iny hazo hazo tapahina hum dikan'izay zany misy ala zany any atsimo Misy. fa inona no mahatonga azy karakaina sy tratran'ny kere De zay ka de terena, Izy io terena mantsy zao le e, ala tapahina. ohatran'ny hoe ohatran'ny hoe tonga dia niraràna be fotsiny hoe tsy azo atao an ny manapaka ala tsisy permis ana fanaovana ala mivoaka intsony. Dia tonga dia notapahana ilay izy. Nefa tsy fantatra tsy fantatritsika fa zay ilay izy hoe ny avy any ivelany tonga dia manao antsika tsy azo atao intsony, zéro coupe. Fa nefa za zao mieritreritra a, eritreritra ato amiko ity satria nisy fotoana niara-niaraka tamin'olona nanana ny ohatr'ireny a, dia mahafantatra fa ny forêt a, amin'izao fotoana izao ny ataontsika hoe tompon'andraikitra ny forêt anankiray a, tsy tonga intsony manao vérification manodidididina ny Ka ala sy noravaina ny ilay anana sefon'ala. satria. Noravaina hoa le rafitra. Nisy chef nala zay taloha. Lehiben'ny ala. Tany aminay mantsy tany Andriandampo tany tany Betroka rehefa alakamisy ny tsena. Rehefa ianao zany ny tsena dia mba hividy sorte vaovao. Dia avy aiza le source ny financement zany hividiananao an'io? Mila kitay. Ka ianao zany vao mikapa kitak kitak dia henon'ny sefon'ala. Dia vonjeny. Izy aiza ny taratasy anapahanareo an'io hazo io? Ka zay mihitsy le izy. Nahazo taratasy tamin'ny fa tsy ho tononiko moa ny anaran'ny olona fa nalaza be zay sefon'ala zay taminay tany Andriandampo tany. De aleo tononiko paix en son âme Remila. Hoe iza zao manapaka hazo zao? Da za ihany ka. Nahazo taratasy tam Remila. Hmm? De atahorana zany le sefon'ala taloha. Amizao zimba De de nefa le olona zimbazimbaina le izy. le olona manana an'le permis afaka mitrandraka ara-dalàna no mamatsy an'ilay sefon'ala mandeha manao la ronde mijery any. Miaro an'ilay ala hoe sao dia misy sao dia misy manapaka na mandoro. Tena mpiasam-panjakana natanjaka zany sefon'ala zany taloha, tena atahorana any ambanivolo. De ianao fa miteny ihany fa zao zao tratran'ny fanatoloana, zao zao mijery eto de efa misy pub na pizza, pizzeria atsy à gauche à droite. Feu de bois. Feu de bois. Ndana nareo mpanao pizza io mba mamboly hazo fa tsy hanapaka hazo. Feu de bois, feu de bois nareo fa mba mamboly hazo. Aza asio asio texte rangaha mahakasika an'izany fa tsy feu de bois zany. Firy moa ny olona mihinana pizza eto? De midebadeba ihany ange. Ny anay vomanga ny haninay de balahazo reny. Mba mamboly hazo reny olona reny fa tsy feu de bois san'andro eto. De oviana zany io feu de inona zany io? Moa ve misy hihinana ny pizza raha andrahoana amina tsy fantako. Atao bain marie. Amin'ny Ah, ny zava-misy andavanandro anie no resahantsika eo ry zareo. Ka zay mihitsy ange le Fa maro resahantsika. be ny zavatra lesoka fa samy samy mifampijerijery eo. Misy sasany moa vao mbola kely ny ankizy de inona no anareo? Pizza papa. De tsy mba fantan-dry zareo hoe kitay ange ny any anatonoana an'le pizza io e, hazo. De Nisy filoham-pirenena tsy hoteneniko mba tafahaona tamiko indray mandeha fetin'ny fambolena hazo zay tamin'izay dia noteneniko zaho mba manana eritreritra inona hoy izy maninona raha mividy hazo velona tsika dia izy zao nataon'ny olona mitsikanikany tsika eo fa tena teknika stratégie mahomby ny azy iny vidina ny hazo velona dia le zalahy io zao manao kavina io sy le lava volo ty raha fa vidin'ny fanjakana 20 mille ariary ny hazo iray velona any anaty ala hum 20 mille ariary de za tsy mipetraka am ville aty tsony fa soratako paolo daholo p p p un deux trois quatre hatramy mille hatrany tsy haiko Ny hazo de any anaty nambolena. ala agny de miambina azy aho miaraka am famaky sy lefona fa zay manapaka ny ahy io satria zay ny fidiram-bolako de tsika io tsisy tanora tsony misiosioka am ambony tamboho raha fa misy an'izany fa samy mandeha any anaty ala agny daholo tsika mianakavy satria Tsy mila miasa tsony fa miambina hazo tsy ho tapahina de tonga ny faran'ny volana de mandray vola amin'ny fanjakana hoe firy ny anao ry Paolo a, firy ny anao ry Rasta. Eh, misy rasta mpananin-kazo regny zany vao maika tsy mipetraka amin'ny ville tsony ry zalahy tsy manabe feo. Ny olana an'io Any anaty ala any daholo. Fa eo indray le fanomezana tany koa mbola Eo eh, eny e, zay fanomezana tany satria zany. De Mbola azo ka le trandrahana ihany Anna koa sy zany. Lisa Azo ry nge trandrahana ry daholo zany ny rehetra zany. karama sefo fokontany ohatrinona ary mbola sahirana mandoa azy vao mainka hoe vidina le hazo andriana any. Fa le Ratsy aloha, misy an'izany Ny antsika koa green hakamoana crédit tena carbone betsaka. Ratsy zao e. aloha. Afaka ketrehina anie zany amin'ny Amin'ny alalan'le atao hoe Nations crédit Unies ry zareo, carbone amin'ny sy ohatr'izany firenena e. mikambana anie misy zany green policy zany, ny politique verte. Misy vola be ny miazo Zay le atao hoe miazo crédit ministère carbone ao, koa ny le resaka carbone, fividianana red plus gaz à plus. effet de serre Misy sy karazany vola zany. be mirotsaka ao fa tsy hita hoe makaiza. Fa ry zalahy amin'io ministeran'ny environnement sy ny développement durable io no mi-gérer azy. Fa misy vola be ao de aleo déployer-na any ambanivolo agny le vola hambolentsika hazo. Tsika anie werawera fotsiny ny atao de manao selfie e. De amin'ny taona ho avy ve ve ni-verifier-na le hazo nambolena tamin'ity? Tsisy. Reny, ay reny marina ve tsy mbo misy Omaly le boka mpanara-maso fotsiny na nataontsika eo. ohatr'izany? De hanohizana azy, ampianarina any an-tsekoly, satria teo ny ABC school, ampianarina any an-tsekoly zany tari-dresaka ho entin'ny sénateur Aldini zany, hoe manomboka any zany de Ampianarina fitiavana zavaboary ny mpianatra. Nisy ange izany taloha. Zany le l'éducation civique anie tsy hanao salut fotsiny amle sainam-pirenena e. Fa ahoana zany raha ty misy hazo iray ty kolokoloiko de ataoko sahala amin'ny namako de miaraka mitombo amiko. De zany miandry azy sy ny sisa. Afaka atao koa rehefa tsy tiantsika ny kininina de ndao rangaha hamboly goavy. Nefa ny goavy ma ma mahafirana koa izy io, maha constiper maro loatra ny Ny anah ny anah zany le ao anatin'ny saiko mihitsy zany de zao e, le re rehefa hoe rehefa tsy maintsy mila hazo ihany tsika, rehefa tsy maintsy mila hazo ihany tsika, omeo tompony le ala, ohatra, misy olona anakiray a, omena taratasy hoe ianao ara afaka mitrandraka ala ato fa Izay zao centimètre ihany ny angezany ny afaka alainao. Fa zao mantsy le izy, doran'ny olona anie le izy de tsy afaka jeritrereto hoe tokony ho iny fotsiny no azo alaina, lasa may daholo izy menakavy. Avereno ny dina ry Ohatrohatr'izay Senateur le Io le zavatra dina zany. io no afaka amehezantsika ny fiarahamonina malagasy. Hoe izay mandoro an'ity ala ity dia mamboly 100 avo heny noho ny may teo. Tsisy mipika io. Fa tsy mihetsika hasiny le fokonolona ange e. Miverina any amin'ny fokonolona tsika. Rehefa hanao politique environnementale zany na planification environnementale de ny vahoaka no mi-gerer azy. Ny vahoaka amin'ny alalan'ny dina sy ny fampifehezana eny ifotony. Hoe izay mandoro tanety ange taloha mandoro inona hoy Mandoro isika? tanindrazana hoy. Mandoro tanindrazana. Tsika mbola tany amin'ny Fa amin'izao tany izay amin'ny mandoro primaire. tanety mahita Tany amin'ny tanindrazana. taona taona 80 taona 90 tany. Misy fitantanana anankiray any any Allemagne any. Resaka ala zany io. Ny hazo anankiray dia tsy azo tapahana mialohan'ny dimy taona. Zay zany le izy a. Ny olona manapaka hazo anankiray dia tsy maintsy mamboly hazo folo ao anatin'ny dimy taona vao afaka manapaka hazo iray. Zany no tokony atao. Zay zany le zay zany le zava-misy any any amin'ny partie any amin'ny toerana amin'ny any Allemagne iny. Raha ny fahalehibiazan'ny toerana, ataoko hoe in'efatra avo heny noho i Alemaina Madagasikara. Kelikely i Alemaina fa rakotra ala. Ny mponina anefa ao Alemaina betsaka lavitra noho ny aty Madagasikara. Izany hoe malalaka izany ny Nefa izy tany eto mbola be Madagasikara. ala ny any aminy noho ny aty amintsika. Izay ilay zavatra misy. Inona dia mahandro Ary amin'inona ireo ry leroa? Ny zavatra hafa izany ny andrahoana Ary fa tsy ireo ny firenena. Alemana ireo no anisan'ny miaro ny tontolo iainana voalohany ary tena Ary mandany sarotiny vola be. ao anatin'ny lafiny tontolo iainana. Ary io anisan'ny mandany vola be ny Alemaina. Ireo ireo mpamatsy vola avy any Alemaina tonga eto Madagasikara dia miompana anatin'ny tontolo iainana daholo. Fa tsy hita ilay vola. Novatsiana aiza izy io dia tsy hita. Zay zany ny olana amintsika eto e. Dia zay mihitsy, za zao tena, za zao tena ohatran'ny tiako be le hevitry ny filoham-pirenena nisy fotoana hoe ambolena amin'ny alalan'ny drone. Tena mety le izy a, satria na na mamafy vary any Chine sy ny karazany a, efa Drone drone. daholo. Mandeha mamafy ino ty manao ny mamono bibikely sy ny ana, efa drone. Ny olana le mpanatanteraka ao ny ny raha amin'io fa Raha isaky ny commune ange ry namana sénateur isany no asiana politikana fambolen-kazo sy fiarovana ny ala hum de misy concours hoe ry zay commune mahazo an'izao de decorena ny maire de mahazo an'izao ny vahoaka de asiana zavatra maro be zay hahafalifaly ny vahoaka zay namboly eto hum za zao tamin'izaho mbola chef district taloha de za tsy manao tsy manao sonia karatra raha tsy mamboly le olona. Hoe manana foto mangahazo ialahy dia mpamboly no soratako anatin'ny karatra ao. Fa misy hoe mpamboly nefa. Fa mpamboly izy magnendaka Analakely eo tratra amizay izy dia ah, inona ny asany mpamboly. Misy inona no voleny lamy goudron eo Analakely eo sy ny parvis eo. Hein? Anatin'ny karatra ny rehefa tratra izy vao manendaka mpamboly e. Dia namboly inona? Mamboly korotana. Mamboly mamboly korotana. Fa io zany miankina any amin'ny fokontany sy ny sisa sy ny sisa fa tsy zay intsony ny anatin'ny toe-tsain'ny Malagasy anie tsy resaka fampandrosoana zany fa zavatra hafa e. Zavatra hafa fa zay zao nisoarako an'le ABC school teo hay misy zavatra marobe ao de mila voizina, mila voizina ahoana ny fomba hampianarana ny zanatsika eto. Atomboka tsikelikely le izy fa maro be ny te hianatra fa tsy tafanatra. Maro be ny te hamboly hazo koa ange Sénateur Aldini fa tsy afaka Za zao mamboly. raha manana tany aho tena manao mihitsy aho De tena. izay mbola iverenantsika hoe mbola kely noho antsika ny Allemagne fa izy mamboly hazo indrindra sy miaro ny hazony. Rakotra. Omeo Tena tany miaro ah, tena omeo miaro mihitsiny. omeo tany ngeza be amboleko e. Hazo, hazo a! Tsy zavatra sakafo, tsy sakafo hohanina raha ohatra hoe zay no Tsisy hanome anao an'izany eto. Aleo mba le hazo ambolena amin'io mba ravina iray fa tsy ravina fito. Hum, zay hazo hafa koa men. Zay maha rasta azy. Fa inona moa le mampihanin-kazo zany? Hum. Ato zany hoe ny ala ny ny ala io anie samy manana ny tompony daholo e. Zay le izy a, de izay izay tian itiavan'ny tompony azy a, fa hafa ny hoe. parc iny no arovan'ny Non, fanjakana. tsy izany le izy, tsy izany ny lalàna tokony atao raha, za moa, zay moa tsy lany député fa an'ny fanjakana daholo ny hazo, zay ny lalàna avoaka, tsy asiana article marobe anie, de raha anao ny tany de ny tany ihany ny anao fa tsy ny hazo, fa raha anao hanapaka hazo eo amin'ny taninao de Mangataka amin'ny fanjakana fanomezan-dalana Mangataka fanomezan-dalana hanapahana ny vao afaka hazonao. manapaka. Enao ihany ange no arovana e, miara-arovana Zay eto ange tsika le sy izy e. ny fa raha apetraka fotsiny zany andininy telo ange le lalàna. Ty lalàna ty de lalàna manan-kery amin'ny tanin'i Madagasikara de zao ny hazo rehetra sahala amin'ny hafetsen'ny fanjakana io. Ny tany anaovany any ambany tany tsy anao. Dikan'izao zany le vatosoa sy ny volamena sy ny inona tsy anao zany fa ny tany eny ambony ihany. De sahala amin'izay koa anao ny tany fa tsy anao ny hazo. Misy lalana tokony hovaina ihany koa Paolo manosika amin'ny Betsaka. fakana fananantany ihany koa. Ya oui, ao, ao, Misy ao. tokony hovaina be da be Ao no mihitsy tokony asiana tena. ministra tena mahatsapa ny fiainan'ny Malagasy eo amin'io fananantany io sy ny mpiasam-panjakana io, ny inspecteur de domaine, ny contrôleur sy Ao ny sy ny sisa, ny tena. conservateur hoe io tany io, io tany io no harena be indrindra eto amin'izao tontolo izao fa tsy haintsika gasy ny mi-exploiter azy. Ny tany, maty tsika Misy- amin'ny tany, teraka tsika, alevina amin'ny tany ny ta- ny ta- ta- ny tavoninao. Mandeha ianao amin'ny tany, manao roulade ianao amin'ny tany, manao baolina ianao mbola tany. Tsy fa nisy nanao baolina teny haba- habakabaka, tsy haiko na misy terrain koa ny anao. Io Ny tany tany io ny zava-dehibe fa Ny tsy tany mbola tsy ratsy. namitaka anao. Mbola tsy namitaka ny Tsy tany. namitaka mihitsy ny tany. Ary rehefa taraiky ianao dia mbola hohanina tany ihany. Ary zany misy boky soratako any Tsisy de mitsingevana zany fa nametrahako tany any question rehefa zany taraiky. le le olona hamaky an'le boky satria misy boky soratany nosoratako any ampa- andalana fanoratana azy aho hoe azonao razena ve i Paris na Washington na Tokyo hum na Chinatown any Chine azonao razena ve io hambolena hazo indray mandeha zay question apetrako amin-dry zalahy de ho gagagaga izy tsisy valiny mantsy Tsy afaka handrava an'ireo izy. Fa maninona raha stopena le fampandrosoana tsy manjary ara teknolojika de za zao ny tiako zao Madagascar amizao zao le fampandrosoana tiako aminy fa miverina tsika mamboly hazo satria mbola betsaka ny zavatra azo ambolena hazo eto fa kosa zao le izy ny volan-dry zalahy avy tany Fa tsy fusée intsony moa fitenenana azy fa sambon-danitra tsy fantako intsony. De meny antsika hambolentsika hazo satria antsika mbola manana tany malalaka azo ambolena hazo. De maitso mavana izay ny tanàna misy antsika fa tsy tsy foronina intsony hoe gratte ciel e, inona e. Hum? Fa le vola tokony hihazakazahana eny amin'ny volana mba avelao rangahy hihazakazaho ty Madagasikara ty omeo anay hambolenay hazo a. Zay le boky nosoratana mba hampitonga saina ny rehetra satria ry zalahy Hahatonga mifanenjika saina ny hendry. hatramin'ny taxi zao eny amin'ny habakabaka eny mandeha any amin'ny amin'izay amin'ny GD iny tsy fantako intsony ary à Paris amin'ny any taxi mandeha ambony eny firy zao ny zavatra simba amin'izany ny atmosphère ny ino ny couche d'ozone sy ny sisa de Ny atsasaky ny vola namboaranareo le taxi volant mba omeo anay hambolenay hazo fa zay tena vonona zay sy ry Aldini sy ry senateur nareo reo hamboly hazo nefa ny hadalany zalahy reo am hakingatsainany tsika ihany no iverenan'io zavatra io international nge le resaka environnement ry zareo universel e rehefa mikaka tsy haiko varahina ry zareo any andafy any de tsika aty mibaby azy. Misy pyramide an'i Maslow zay hoe fandriampahalemana, fahasalamana, inona koa? Fianarana. Fanabeazana. Fanabeazana. Dia manomboka kely izy dia miakatra miakatra dia miangoza miangoza miangoza. Dia rehefa ireo no hohanina dia hitanareo angamba sintomina kely Zay nge le social e. Tena fiainana andavanandrom-piainana mihitsy io zavatra io. Le politique générale de l'Etat io nge saika misy mahatsara azy izy io fa tsy tanteraka fotsiny. Izay manaraka an'izay pyramide de Maslow zay hoe inona no tokony hi-orienter-ntsika azy zany. De nefa ny gasy ohatran'ny mitady hoe sakafo, tsy vitan'ny sakafo ihany ny fiainana fa tsy maintsy manana fotodrafitrasa tsika de tsy maintsy ampianarina ireo ankizy ireo mba hihoatra an'le zavatra tokony ho izy. Zao mantsy le olana amintsika eto, misy cercle grave be anatina famille. Raha io famille io zany tsisy olona afaka mi briser ny seuil de pauvreté anatiny ao olona ray mba tafita de fahantrana mandrakizay ny an'le fianakaviana sy le taranaka. Raha misy olona dimy ao zany de tokony mba misy ray tafavoaka. Ary hitako amin'le fiainana niainako le izy hoe marobe zay teo de mba mba nitahian'Andriamanitra tafianatra aho de za ndray no mandroritra ny sasany. De ao anatin'ny génération manaraka Zay azy le tsy maintsy misy mifampisintona. ray Zay le alefa. mifampisintona zay. Na ho mpamboly io na mpiompy fa raha hoe mahavelona ny tenany sy mahavelona ny hafa de zay no zava-dehibe. Fa ny antsika eto zany samy miara-maty eo. Hoe mpanera ny dadany de mpanera ny zanany de mpanera ny zafiny de zany tsy tsisy évolution zany, tsy zany le fivoarana amin'ny fiainana ry zareo a. Zay e. Hum, raha Io le hoe mpanosoka adala baramba ny de tohandrainy e. hanosoka baramba ianao de zay fotsiny, non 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 Adala ny non. tohandrainy zany, Zay, zany hoe hum, tokony hum. iny iny adala ny tohandrainy iny a, ny dikan'iny a de oha-bo- oha-pitenenana na ohabolana mihoatra, zany hoe fivoarana le Zavatra izy. Défi. surmonter-na. Hum. Défi zany. Raha nanambady akoho roa ny dadanao a, de De manao manambady défi ianao. anankiray. Ray ianao. Manao défi ianao hoe. Telo. Zay kosa tsy izy e. Tsy any amin'ny ratsy kosa le Tsy any izy. amin'ny ratsy le izy fa amin'ny zavatra Aiza raha tsara prince zany. Mitterrand de mameno ny tany. Aiza Amina raha zavatra prince. tsara zany hoe manao défi ianao amin'le izy. Zay nge le nitenenina teto miteraha mameno ny tany hoy ny baiboly de ny sasany miteny hoe ahenao ny fiterahana. Nefa tsika mbola malalaka ny tany. Tsy le tsy le resaka nombre nge ny olana antsika eto e, fa le fari-piainana mikorosy, ny fari-piainana ambany. Misy misy toerana anankiray eto Madagasikara ao atsimotsimo ao, anisan'ny mifanohana dia mifanampy ary tena miara-misintona hoe manao ny fiarahamonina mihitsy miara hoe ty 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 na dia ny lahy indray aloha mandeha mankany andafy dia mikarakara an'izao dia mikarakara an'izao. Dia miverina avy any dia Tena mikarakara ny mafy hafa. be a, tena mafy be mihitsy le le fiarahamonina an-dry zareo atsimotsimo ao. Deraiko manokana. Tena deraiko Fa manokana. ny an'ny sasany tsy zay. Hoditr'akondro ny be dia be. Fa raha izy zany manana omby arivo dia lasa nindaosin'ny fahafatesana izy dia tsy maintsy laniana hono le omby arivo. Eny tompoko. Possible ve ny taranany mety hahita arivo hafa rehefa ritra le izy? Fomba le izy fa mety fomba manahirana, mety fomba mirakotra Misy ny fitiavan-tena. azo ovaina dia misy ny tsy azo Misy ny azo ovaina. ovaina dia misy ny tsy azo Dia ovaina misy fa ny tsy maintsy ovaina. za kosa rangaha mba maromaro ny tany nandehanako. Za zao fa tany Angola, tany karakaina io, farany any andrefana any Afrika agny, fa mivoatra le olona. Tsy manana ny zavatra ananantsika eto Madagasikara le olona, ny any zany fa mivoatra izy, misy autoroute, misy inona misy inona, fa maninona ty Madagasikara ty zany hoe voaozona ve tsika io sa misy inona? Fa raha za zao manao debat aminareo mba ambonimbony ihany ny niveau tsika zao zalahy e. Ny azo Fa maninona ary tsika no voa Paolo a. mafy, maninona tsika voa mafy ty? Ny azo ary Paolo a, tao ana tamin'ny telo taona lasa angamba nisy resaka be nalaza be tany atsimo tany hoe ohatr'izao ohatr'izao tena tsisy hohanina e. Ny tena fahafinaretako nandalo tany Ampanihy. Nandalo tam tany Ampanihy aho, volana marsa io, mars avril teo. Ampanihy dia mivoaka aty Andranovory. Nandeha Ambovombe Resaka zany zahay. vomanga zay sa inona? Fa nahita an'ireo fambolena taretra, ny pasteky, ny voatavo, dia hozy ako tany an-tsaiko tany hoe maninona ary ansombana le haratsiana le zavatra misy Ka nefa tsy aho- tsy tokony ho ampiana ary le Tsy olona hoe ahodina ange le izy namana e. Hitanao zao io voatango Tokony mila fanodinana raha vao aloha. tsy voahinanao amin'izy masaka igny io zany de lo. Zay aloha ny voalohany. Arina. Fa ny tena voalohany Aiza aloha, le usine, aiza le one one district one factory. ny tena zavatra tena katsahako aloha, ny zavatra marina resahana. Zay aloha voalohany. Hoe ao Ampanihy dia misy mitono kiraro anie, misy manendy kiraro anie, misy an- Tsisy tsisy an'izany ao e, mangahazo ohatran'izany ny habehany, Non, vomanga ohatran'izany ny habehany. hitanareo, Kanefa le hoe fotsiny any a- le mitono Zay. kirano, kiraro anie zao le izy e. Fa Io nareo hoditr'omby io koa zany, anie. hein, io hoditr'omby io ry namana isany aty Antananarivo. Fotrokena moa fitenenanay anazy any atsimotsimo agny. Izy io zany na milona ela be na mijanona ela be, fa raha vao averina ao anatin'ny rano mangotraka io, de miverina indray izy mibontsina. De kabaka ny Zay nge filazanay le anazy, izy e. kabaka. De nefa ny hoditr'omby taloha natao kapa. De ny olona any aminay any atsimo, satria ny reniko avy any, de tsy mihinana an'ireo hoditr'omby. Satria kapa Fa le izy. nohaniny, ka zay be omby ny tany taloha, de ny zavatra nohanin'olona any, de ny nofony, de ny ao anatiny, any koa za mbola tsy mihinana tsinaikena taloha vorivorikena io, tsy nohanina tagny io fa rehefa tratran'ny kere amizay mosary nohanina amizay. De enao zany raha vao Ay, any no tena mahandro, tsara. mahandro le hoditr'omby zany any atsimo, Fa voa mafy io, tamin'ny andro mbola nampisy ny omby anefa zany. Fa io zavatra io azo atao sakafo. Izy le rehefa nareo mirevirevy am aty am bar aty Antananarivo de hoentin'ny zalahy amin'ny am vilia ngeza be iny e. De iny ange le hoditr'omby io e. De reny taloha zany spécial fanaovana kapa le tena hoditra ny amle amle Miara tena kapa aigle manontolo. d'or zao ny rahona atao Ah, saika. kapa hana fanaovana anazy. Kapa hoditr'omby, kapa hana. Aa. De zay nge le, zay le niforonina hoe, tadilahy, zay le niforonina, mifanao elantsika eto fa tsy mipirafy. Ah, Zay le foronina hoe mihinana kapa le olona satria fanaovana kapa le hoditr'omby le tena Mihinan-kapana. le hoditra fa ny tena hotro-kena zany any aminay tsisy mihinana Raha tsy le tongony iny le manitsaka tany iny fotsiny zany no hohanina. Ny ambony lohalika. Iny androana andrahoina miaraka amin'ny tsaramaso de tsara be atao lasopy iny. Fa le tena hodiny le hodiny le hodiny le akanjony le omby fanaovana kapa hana. Kapa zany fanaovana fanaovana kapa regny taloha. Tamin'ny mbola samy Le tena voky. kapa anaovana Oui. fa tsy le kapa avoaka. Tena kapa kapa mitongotra na za zao. Fa misy kapa Raha za avoaka zao foana omena to hoditr'omby sahala amin'ireny dia Ay, tonga de amboarina de miandry ahahy fotsiny izy de misy sahala amin'ny kapan'i Jesosy ireny e. Hmm. Hoditr'omby nanaovana an'ireny taloha tamin'ny tamin'ny mbola voky. Fa raha samy noana de mihinana an'le hoditr'omby le le fanaovana kapa iny de zay nitenenana an'izany anie hoe kapa no hohanina e. Satria Mihinan-kapa. azo averina andrahoana iny zavatra iny de lasa sakafo. Eh, Ohatran'ny any Antsihanaka zao fady Ilay izy e. mihinana pango. Ka zay e, ny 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 eto amintsika, za ny anah zany ny te hiditra foana amle fanaovana politika, zara raha misy zavatra anakiray entina handetehana antsika, zany hoe raha izaho zao no mitondra eo de zara raha misy zavatra anakiray entina handetehana anah fa tsy ampiana ahako mba ho hirosoroso handrosondroso kely isika. Tsika zany zao ohatrany hoe niembotra toerana iray tsika amin'ny baolina kitra eto maneran-tany, Dia iny no tonga dia hoe Ny zanako tsy ampanaovina baolina intsony satria efa mihemotra dia Dia ny zanaky ny sasany ampanaoviny foana. Dia lasa ry Rakola, dia lasa ry Fanevema, dia lasa Dia ohatran'izany izany ny antsika eto an, zava misy zavatra kely anankiray dia iny no hitarina lava be an, ho entina ananona, mety hisy hiteny izao hoe nenilako anona elah Satria zao tsika na ny antony izay dia tsika olona tsy Tsika manan-katao. izany tokony misy Variana amin'ny hoe zavatra tsisy dikany. ilaina foana ilay hoe Fifanampiana le izy e. Sahala amintsika zao, ny Fifanampiana. tenako a, da raha nirotsaka teny amin'ny premier arrondissement dia iny cantine scolaire niresahako tamin'ny ABC school iny tena mba tiako atao hoe mba misakafo ny ankizy kely satria za mbola boay kely taloha, sahirana rabôfy zany dia tsisy hohanina nefa mandeha mianatra, dia na dia tsy lany aho tsy ireo ankizy ireo no fahavaloko. Fa raha mbola manan-katao aho zany, mbola velona, mbola misy zavatra am-pelatanana de tsy maintsy ataoko ihany le cantine scolaire amin'ny premier arrondissement fa amin'ny EPP kosa fa tsy zanak'olona mianatra amin'ny masera agny Mahavolo écolage dikan'izay mba manan-katao ny ray aman-dreny fa ireo mpianatry ny EPP ao amin'ny premier arrondissement reo rangah mba na tsy lanin'ny ray aman-dreninareo de tsy le ankizy no diso e hum azonareo tsara le izy tsy ny ankizy zany no hovaliana faty na tsy nambenan'ny ray aman-drenin'ireo ankizy ireo ny vato de Izay le efa programa notenenina tao anaty saina de raha mbola velona tsika raha mbola misy zavatra kely azo atao de tsy maintsy hifampiraharaha amin'ny ABC school hoe au moins zany itsika isika anie zany e na manao cotisation tsika rehetra zay mpiara amin'le tsy miamboho adidy mba mampihinana ankizy indroa isan-kerinandro ankizy 500 de mianatra izy rehefa avy eo Mba fa misy misy calorie. Fa ankizy mianatra koa fa tsy hoe andeha hangataka Ankizy ery mianatra fa an. tsy le eraky ny tampon-tanety ity fa. Le hangalatra. Mba tsy tsy hangalatra fa hangataka. Misy mpangataka Satria mantsy misy mikarama le anie. mangataka le izy a dia Aleo omena le ray mianatra. aman-dreniny le Satria izy. le mianatra iny zany Omena ray rehefa aman-dreny le zavatra. mety mety misy fotoana mba mety ho président république tsika na ho ministre any aoriana agny de tohizana foana le asa tsara fa raha amiko manokana reny ABC reny zany tokony araha-maso akaiky. Tsy hoe araha-maso akaiky ho simbaina Fa ampiany fanjakana. Fa za mbola tsy nahita zavatra sahala amizany hay satosy a tena hay ry zareo Ah tena mety ka. Tena mety be mihitsy ilay izy tena tsara. Za taloha ange noho ny lerony sy lerony fa vehivavy foana moa izy roa itony manao manao balaroro ary misy ary misy izy ka hay misy zavatra tsara be ao fa izy mitantara hoe ary misy an'izao misy an'izao fa tsy voateniny hoe hay zahay manao an'izao rehefa tena izy Teo aho vao tonga saina zay vao nanatrika ilay fandaharana fa lavidavitra moa za tery fa za teo nandray seza, hay misy zavatra azo exploiter-na, de maninona ny fanjakana tsy manao politika fampianarana sahala amin'izany? Fa raha za ny ministre ny fampianarana tsy haiko ao io de io zavatra ataon'ny ABC school io no japiko. Tohanana. Tohanana. Tohanako sady japiko hoe hay misy an'izany, hay ny zanak'olona zany rehefa tsy te hody de afaka mijanona ao izy amin'ny crème misy crèche de misy inona ny azo atao misy any andafy zany de azo atao eto de efa misy eto de ndao hifanampy ry zareo a. Fanabeazana, fandriampahalemana ary ny Aleo fahasalamana. hiverenantsika ty fandriampahalemana ty. Hanao inona zany zalahy force reo? Za za rangahy mety ho tezitra nareo fa mba mba ampindramo basy zay sénateur reto hanenjika dahalo fa vitanay iny io. Tadidinareo zay manenjika dahalo tany atsimo tany? Mbola ambonin'io nataoko za chef district, za mihitsy no miara-mirona, miara-mirona ry tsy kalatonaka, le kalatonaka moa hafa koa ny kaladala sy ny firongony. Hum? Tsy navelako za mbola chef district aho hisy hangalatr'omby eo amin'ny tany iasako. Dia mitodika amin'ny namana administrateur civil rehetra hoe itsika ange ny lehiben'ny OMC dia tokony raha fa tsy haiko hoe lasa za zao midera ny colonel Faneva ny zavatra nataoko ny ataony io ny zavatra nataoko ataon'ny Faneva io fa raha tokony ho izy mba tokony mailomailo ny préfet any amin'ny toerana hoe ampio Faneva ry zareo a fa le mamono kosa le mitifitra manao exécution sommaire tsy mety amiko a fa Gasy io. De raha ny faniriako zany io basy marobe miaraka amin'ny grenady io hampiasaina amle mpananibohitra mpangalatra ny trondrontsika amin'ny ranomasina any sy ny sisa sy ireo vazaha mangalatra ny tany eto fa tsy ampiasana amin'ny gasy. Zany no faniriako. Fa mety misy fotoana mety gaga nareo hoe mba hitondra lafin-tany kely indray mandeha aho hiverina any de aseho aminareo ahoana zany fitondrana lafin-tany zany. Zany administration territoriale zany. Mba atao modely ho an'ny namana satria misy namana koa za tsy miaro ny Ny ahy zany zao ny atahorako amin'ny Morondava any misy hoe esory any rangahy fa manimba ny bizina anay a. Zay mihitsy, zay mihitsy fa Esory any na rangahy, koa ataovy rangahy zay lalana eo fa na manimba koa ny ny bizina anay a. fahefana koa Enga hoentina anie fa hanaovana kolikoly de iny zany tsy mety raha vao miakamiakatra ny degré-ny de efa tsy mety e. Fa Ny fisiantsika anie hiaro ny vahoaka sy ny fananany, ny ain'olona sy ny fananany. Voaaro vao izay eto Madagasikara. Izay no iverenana amin'ny resaka fahasalamana namana. Ny any an-dafy tompoko ô, raha avy ianao mahavoaloha hetra ara-dalàna dia ny nify ihany no tsy antohan'ny fanjakana fa ny ankoatran'izay na vao mamoaka rivotra ianao, De miantso ambulance de tonga ny ambulance. Raha ohatra ka maneno le rivotra avoakanao. Ah mety maimbo na mety inona fa zay fotsiny azy zegny ah mba itenenako an'izany hoe na zavatra kely mianika kely moka anao de mibintana menamena eto de miantso ambulance de tonga ny ambulance any andafy fa kosa ny olona mandoa hetra ny nify fotsiny tsy anatohan'ny zareo fa raha anao raha vao tsy mandoa hetra any de efa tsy olona koa aminy tsisy zavatra azonao na de ray eo ka azo atao zany eto Madagasikara indrindra le nisoratana kosa sy nitenenina hoe premier soin Raha sanatria zao tsika accidenté de mba raisina kosa any amin'ny hôpitalim-panjakana e. Hum? De rehefa avy eo manao compte baoritra hoe inona ny lany sy ny lany fa le premier soin zany hoe le fandraisana ny olona voalohany. Tsy zay nefa ny zava-misy fa de raha vao tsy raha vao tsy misy inona de maty ho azy ao anao amin'ny Ny sasany hôpitaly ao. tonga de évacuena any Dubaï. De ny sasany évacuena any am-pasana. Dubaï kelika ihany. Misy tonga de mandanga hoe ah tsy vita eto tsony io, ento mody. De tsy mety kosa zany. Meuze tiana izy ka. Ah meuze tiana izy zay le izy. Meuze tiana izy. Fa kosa amin'ny izany zavatra teneninao zany namana de fantatra ianao fa olona nisehatra tamin'ny fianarana. Hoe izany no zava-dehibe, ny fianarana dia ny sakafo dia ny fitsaboana. Fa kosa ny zavatra atahorako ato ho ato, mba imaginer-tsika hoe tsisy rano eto Antananarivo. Amizao? Ay ay ay. Efa tapaka izy Manjaka nanomboka ray omaly. izao Dia hanao efa inona ohatry omaly isika? tsisy rano. Hanao inona isika fa ny any atsimo efa zatra tsisy rano. Dia inona ny zavatra hitranga eto? Matahotra aho ilay mpihira fa aleo mba mitodika amin'ny jirama. Efa za mbola tao amin'ny BNGRC zany efa nanao nanoratanay zavatra io hoe raha sanatria ka tsisy rano eto Antananarivo, raha sanatria ka vafy vaky ny fefiloha Zay any ambony any efa ni-etudier-na zany fa tsisy nihaino, efa nisoratana, de zao izy manomboka tonga, manomboka tsisy rano, de ny hafaranay gasy zany eto Antananarivo de hisotro ny ranon'ny piscine ny zalahy zay raha hifandrombahana daholo hitondra soa zany amin'ny le piscine aiza e, aiza daholo ny hotel lehibe misy piscine, zay le ironie du sort, misy tsisy rano, de ny sasany milomano anaty piscine manao roulade ao, de mila dinihina daholo ny zavatra rehetra fa tany Frantsa nisy fotoana tsy navela tsony ny hôtel ngeza be hameno rano ny piscine-ny satria tsy ampy ny rano. De misy fitifirina avy aty ivelany koa satria nafana loatra. Ay. De zany zavatra zany mila jerentsika fa isaorana antsika eto e amin'ity RTA ty ary za tsy hanao doka dokam-barotra na doka fohy na doka lava fa isan'ny chaîne zay afaka iresahana zavatra maro Fa tsy manenjika olona, tsy manao fanatika, De tsy manimbazimba n'iza n'iza fa miteny ny marina mitsikitsiky sy Misaotra e! manampy. Zay kosa ny olana amin'ny haino aman-jery sasany ihany, tsy mba midera ny lesy tsara fa de ratsy daholo de dikan'izay zany afobe ny eto Afobe eto nefa an-tany. tsika mbola eto ny afobe nefa tsy azo iainana de eh, ny adala Tapitra koa le fandaharana aloha e. Le fandaharana Alao tapitra e. tombo. Tapitra le fandaharana aloha fa de mankasitraka antsika rehetra nihaino ny Misaotra e! Iny tena hoe valan'ny resaka sa mivalana mihitsy ny resaka teto? Ah, ratsy be raha vao mivalana. Ventiny. Iny ventin'ny resaka Raha vao teto. ventiny koa mba manahirana. Maromaro ny voaresaka teto a, nanomboka tany amin'ny tontolon'ny environnement na ny atao hoe Tontolo iainana. tontolo iainana dia tafiditra tanaty fampianarana, tafiditra tanaty fananantany. Misy miteny ato hoe iza no miteny aminareo fa hoe an'ny fanjakana ny tany fa ny Andriamanitra niteny hoe anana Jehovah ny tany sy izay rehetra eo Ka fa aminy. Dia hitanao ve- manandrama raha manatsatoka angady eny amin'ny tanim-panjakana dia Eh, hitanao. ampatarana-o azy. Eh, dia hitanao anazy. Eo izy. Jehovah anie misy fa mbola lavidavitra fi- firy Eo izy ameno ny banga. Eo izy ameno ny banga. Zay le izy a. Voaresaka daholo ny zavatra rehetra rehetra toa hatrany anaty tontolon'ny fampianarana fa dia ianareo no eto a. Fa izahay no Fa any izahay no a. any. Izay nanjo anareo Fa efa nahazo efa anay koa. nahazo anay ihany koa izany. Dia Na misy le mbola hoe tsy tary nahazo. nisy izay efa tratran'ny nandeha tongotra nandeha nianatra iray Tsy kilometatra nihinan-kanina. sasany isan'andro Maneno ny amina kibo. tsy manao kapa fa mandeha may en goudron Efa tongotra nihinana mandeha hoditr'omby sy ny ny tongotr'omby. fanohanana daholo. Manao kapa tsy mitovy. Hoditr'omby zany efa nanao tsaky an'izany zay dia ian izay nanjo anareo zany dia efa nahazo Efa nahazo anay. anay, a. Dia andao hiara-hiosona vary be menaka, dia andao tsika hanao ny tsy fanao, Dia miara ilay hoe mandroso, le miara hanao ny tsy mandroso. fanao io tiana lazaina eto ihany koa dia izao a, tsy fanao antsika izany mandroso izany, dia andao tsika hiaraka handroso, dia miara mandroso e! Sire!